Ho afaka bac ianao Rasefo a! Amen! Ho afaka bac ianao Rasefo a! Amen! Ho afaka bac ianao Rasefo a! Amen! Ho afaka bac ianao Rasefo a! Eh. Ho afaka bac ianao Rasefo a! Aha. Tany mena be mavakivaky tongotra, ny ririnina mavakivaky molotra, ho an'ny mpanala baka kosa vakivakim-piainana le boky mitantara sy mampiasa fisainana. Tsara aloha ho fantatra hoe iza le mpanoratra, rangahy mana-talenta ary tena faka ohatra. Mampisaina, mampametra-panontaniana i Harilanto Patrick Andriamangatiana. Tamin'ny oviana dia taiza no naterahany? 16 mai 55 tany amin'ny Tsinjo Majanga. Ary inona avy ireo boky efa nosoratany? Maromaro ihany le izy fa aleo tanisaina angamba, Epitaphe d'un maître, La fuite de Djangoa, Reflets et échos, Ami, Onjam-pilafila, Lonam-bolana, Amboara-tononkalo, Taratra sy Ako, ary tena maromaro an! Ie, avoahy ary aloha le boky ihany aminareo. Fa le boky hoe vakivakim-piainana ndao jerena satria io ny anaty fandaharam-pianaram-pirenena. Io dia tantara maneho fa ny potipotika ihany no mba any anjaran'ny olona mahantra eto an-tany. Tantara fitetezan'onjam-piainana, 75 pejy tanety lava isainana, ndao fa lazaiko an'lah. Tantaraiko an-droky e, reo vakivakim-piainana hita anatin'le boky e. Ny voalohany ary ny fiainan'ny tanora, tsy navita hatramin'ny farany ny fianarana, olam-pifandraisana sy ny olana ara-bola, ny faharoa kosa dia fiainana miaraka amin'ny havana, ny fahatelo fiainan'ny mpivaro-tena, ahitana trangan-javatra tena mampahonena. Ny fahefatra, fiainan'ny mpiasa madinika manoloana ny finambakan'ny mpampiasa anazy. Tantara lalam-piainana, rakofam-pijaliana, mizara anankiefatra mazava ny takila. Resaka tsikalakalam-pihavanana, takila fahatelo hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Ary resaka tsikalakalam-pitia, takila fahavalo ambin'ny folo hatramin'ny 31. Miresaka tsikalakalam-bola, takila faharoa amby telopolo hatramin'ny 58. Farany kosa ary tsikalakalan'olona, takila faha-53 hatramin'ny 75. Inona avy ireo tara-kevitra hita ao anatin'ny boky? Ataovy tsianjery tsara dia avereno hatramin'ny boloky. Fahantrana, adim-piainana, fahasarotan'ny fiainana, fitiavana ny marina, ny rariny, ny hitsiny, ny harena, ny vintana, ny anjara sy ny lahatra. Natao ho an'ny lehibe sady natao ho an'ny mpianatra. Sady film izy nefa mitantara. Ohatran'ny théâtre misy mpandray anjara. I Tsiry ny mpandray anjara fototra. Anarana ito zany ramose a! Anarana tanim-boanjo ka aza mora sosotra. Mila mamaky tsara an'ito boky ito zany se a! Fano Rakotovao, Mino, Meja, Vony sy ry Voangy. Reny kosa ny mpandray anjara mpanampy. Mbola misy an'i Ramily, Miaro, Aziz, Hussein. Reo mpandray anjara tsy dia hita ambony scène. Eny e, otra ihany zareo fa tsy dia matetika. Inona ary ny fiantsoana azy? Mpandray anjara mpandresy. Farany kosa, mpandray anjara ravaka. Misy anaky efatra va tanisaiko miaraka. Ao ny mpatsaka rano, mpiasan'ny seraseran'ny fiaramanidina, ny mpanao famotorana ary koa ny mpitsara. Mazotoa mamaky boky raha tian'ny kolosaina. Saina. Mbola afako ny boky na milay ny solosaina. À vos livres, prépartez, prépartez, prépartez. À vos livres, prépartez, prépartez. Lasa ry zao, avoay daholo ny boky de vakio ô. Ny boky tandremo mila madio ô. Eh io tananao io ô. Zay aloha ny anio ô. Misaotra tompoko ô. Ho afaka bac ianao Rasefo. Misaotra tompoko ô. Ho afaka bac ianao Rasefo. Aha. Misaotra anao ramose fa nitondra fahalalana be dia be. Ho afaka bac ianao Rasefo a, fa te hisaotra an'ireto aza. Laharana voalohany Kopela Telma, mety tsara koa miaraka amin'ny Star. Kopindry fa eo koa ny BNI, defa mandamina miaraka amin'ny Scam. Misaotra tompoko.